توافق فيا نو؟ توافق فيا نو؟ فندارا نيرانا فينغونا ناريفي فينغونا ناريفي اندو داكيل Fifalina lehibe ho ahy ny manolotra ny araba ho anareo rehetra izay efa eo potitry ny fahitalavitra amin'ity andro androany ity. Miaraba anareo ao ary manonona ny herin'Andriamanitra mahagaga mba hiasa eo aminareo androany. Mino mantsy aho ka dia araka teny Paoly hoe mino aho ka dia miteny zany tompoko. Ny afatra entina ho anao ho anareo amin'ity andro androany ity a dia afatra manambara fa mpamonjy Jesosy ary afaka ny amonjanao amonjanareo tokoa izy maloana ny zavatra sarotra rehetra zay andalovanareo amin'izao vaninandro misy antsika izao. Ho manokana dia tena resy lahatra fa tena mpamonjy Jesosy ary afaka ny amonjy olona zay mitady azy izy. Noho izany mitona anareo sahady aho ny hiandrandra an'izany famonjena izany ao anatin'ny fotoana zay hitondrako an'ity afatra androany ity. Mialohan'izany anefa de mila hoe andao hivavaka isika ary angataka amin'Andriamanitra mba amindra fo amintsika tsirairay avy isam-batan'olona sy isam-pianakaviana ny tompon'Andriamanitra tsytoa lay Rainy Jesosy Kristy tena hoe ho tonga eo amintsika arabaka teny ny famindrapon'Andriamanitra ka amonjy antsika tokoa izy ao anatin'ny fotoana anambarako ny afatra ary aorinana mivavaka zay ataoko ho anareo. Ao ndre lohantsika rehetra de andao hivavaka. Aseho ny atya hitanao fa tia hita an'Andriamanitra miasa mitondra famonjena manoloana ny olana tokoa ianao. Hivavaka tsika tompoko. Andriamanitro, ianao no lay tsy miova omaly sy anio ary mandrakzay. Ianao no lay Andriamanitra afaka miasa mitondra famonjena ho anay ka dia miantso anao Andriamanitra tsy to amin'ny anaran'i Jesosy ny mpanomponao mandra fo aminay rehetra ianao, mandra fo amin'izao mpanomponao hitondra ny afatra izao ianao ary mandra fo amin'ireo olona izay efa eo potitra fahitalavitra ianao mba tena ho tsapanay ny herinao mahagaga zay miasa eo amin'ny fiainanay androany. Ao anatin'ny fotoana anambarako ny teny de efa miandry izay Andriamanitra mba hanao hetsika famonjena ianao. Aorina mivavaka ataoko ihany koa dia anao zavatra miavaka ho fanehoana famonjena amin'ny olona ianao. Miandradra an'izany izay ka dia mametraka an'izao afatra hita mpanomponao izao eo an-tananao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy misaotra tompo, amen. Eny ary tompoko, mitondra an'ity afatra ity aho afatra milaza hoe mpamonjy Jesosy ary afaka tena amonjy anao tokoa izy satria hitako fa maro amin'ny olona velona amin'izao vaninandro misy antsika izao no efa tapidalaka le tanteraka noho ny olana zay mianjady eo amin'ny fiainana. Marina fa tany alohabe tany de efa nisy ny olana tsy vitsy tamin'ny olona no efa natsapan'izany atao hoe olana mahery vaika zany ny fiasana fa amin'izao vaninandro misy antsika izao de tena hafa mihitsy ny fisian'ny olana. Azo lasaina fa amin'ny akapeany tsy zaka entina intsony, tsy zaka lanjaina intsony. Vo tamin'ity herinandro ity herinandro ity zao tamin'ity herinandro diavitsika ity a no niona tamina renim-pianakaviana anankiray ao kifo tanteraka ony izy no ny olana nahazo azy ary efa nanangona fanafody tamin'ny tanako aho izy fa andeha hamono tena satria izay no vaaolana hitako. Kanjo teo mpalomanana aloha hoe andeha hamono tena iny izy no tokasaina tapoka hoe fa maninona no hamono tena
zay ve ny lalana tsy maintsy diaviko manoloana zao olana miandrady amiko zao. De natsany ndray le fanafody saika amin'ny teny, de isaorana moa Andriamanitra fa nisy nitondra sy nitarika azy mba eo namiko tamin'ity herinandro ity. Tamin'ity herinandro ity ihany ko aho dia nahazo telefona tamin'ny olona anankiray zay nilaza fa kivy tanteraka izy ary verevitra nanoloana ny olana zay nidona teo amin'ny fiainana. Ary ny vadiny zay mba nantenainy anampy azy ampahery azy manoloana ny olana dia natahorany, natahorany ny zavatra natahorany azy, ary zay no antony ahatonga azy hoe andeha mamono teny. Eny to misofony taony hoe mandehana mamono teny, mandehana mamono teny, mandehana mamono teny. Soa ihany anefa fa nisy ny kalandre, nana kalandre zay ary tao amin'ny trano nisy azy no nahitany an'io kalandre misy ny sarina io, de taony no nahitany telefony ko, de natonga azy niantsoa, niantsoa isaorako Andriamanitra fa velona nyfanantenany fa tsy hamono teny andray izy manoloana ny olana zay nahazo azy. Ry havana malalo, maro amin'ny olona amin'izao vanina anandro misy antsika zao no efa resy tanteraka tena resy arabaky teny mihitsy izy noho ny olana zay mianjady eo amin'ny fiainana. Mety manana fiainana taky zany angamby ianao zay mahita sy mandray ahy amin'izao fotoana izao, efa tsy hainao intsony ihany ko angamba zay tokony ataonao manoloana ny olana zay miandrady aminao, satria efa nianatsimo anao fa dia nialamaina, efa nianavaratra anao fa dia tsy hitanao zay azo atao, mety efa tatsy teroa anao fa dia nanao salut double araka fomba fiteny, efa keo sy mamono fo mihitsy angamby anao amin'izao ianao mahita sy mandreha zao. Teo foatsy zany ianao rano marina. Ripiany malalo, ripiany malalo, androany dia milaza aminao aho fa mpamonjy Jesosy ary afaka ny mamonjy anao izy amin'izany olana mianjady aminao zany. Ripiany malalo, olana karazamanao ao any indray no misy aminao amin'izao fotoana izao, olana ara-pitiavana ve, olana ara-bola ve, tosa tsy vo efa mihitsy ve, sa olana tataky ny aoana no mianjady aminao, olana ara-tokantrano ve, olana ara-panambadiana ve zany no misy aminao, sa misy olana hafa akoatran'ireo voalazako ireo mianjady eo amin'ny fiainanao amin'izao fotoana izao ka tsy zakanao entina intsony, sa kosa marary anao ary efa tsy hainao intsony hoe raha oviny anao no sitrana, ary ambonin'izany hitanao sy tsapanao hoe mialany mialany volamikarenanao, miafongana miafongana ny ara ny fanananao nentinao ntsabona tena. Karaza manao ahoana lay olana misy eo aminao, hoy aho aminao, aminareo amin'ny ty androandroany ity, manana fiainana be olana araka izany ambarako izany ve ianao? De hoy aho hoe fa olana miverena amin'Andriamanitra ianao amin'ny alalan'ny finoana an'i Jesosy Kristy, lay ambarany baiboly hoe maty teo ambony hazo fijaliana, nalevina, natsakan'Andriamanitra tamin'ny maty ary napetrak'Andriamanitra eo an-tanankavanana. Miverena amin'Andriamanitra ianao na ihany koa hoe manatona an'Andriamanitra mihitsy ianao amin'ny alalan'ny finoanao an'i Jesosy Kristy. Ndraindray anefa zay vaholana entiko aminareo zay dia ohatrany hoe efitra tsy mitombona loatra zany amin'ny olona sasany, fa izaho kosa nefa de tena manamafy, tena manamafy fa tena vaholana mitombona tsara mihitsy ny fiverena amin'Andriamanitra, fanatonana an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana an'i Jesosy Kristy. Tsy voamanimantsy aho no nampanompon'Andriamanitra, tsy voaingana fa efa amataona maro, mbola mpianatra tena milisia aho tamin'izany fotoana izany, efa efapolo taona latsaka kely zay
Vola mpianatra teny amin'ny lisia tamin'izany fotoana izany. No efa nitory teny. No efa nanambara tamin'ny olana amin'i Jesosy. No efa nivavaka ho an'ny olana nanana olana. Ary efa tamin'izany fotoana izany no nahitako fa mpamonjy tokoa Jesosy ary afaka mamonjy andre olana izay manana olana. Ary izany no antony natonga tsy nihevitra tsy hiverin-dalana mihitsy na dia teo ary ny fakam-panahy amin'ny karazana misintonay mba tsy hanaraka izao fivavahana ataoko izao, tsy hanompan'i Jesosy, tsy hanaraka an'i Jesosy, tsy voasarika mihitsy aho satria fantatro ary tsy hoe fantatro fa niainako mihitsy izany atao hoe Andriamanitra mamonjy ary Andriamanitra afaka mamonjy olona izany. Azavaiko aminareo tokoa a, ary mafisiko amin'ity androandroany ity fa mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana ny tompon'Andriamanitra tsy toa. Mpamonjy mora azo indrindra ho antsika velona eto ambonin'ity tany ity a ilay Andriamanitra tsy toa. Andokeo vakitsika ny voalaza ato amin'ny salamo fa 19 hoe dia ny andininy voalohany toy izao voasoratra: Andriamanitra no aro sy ero antsika mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Averiko vakila ilay teny: Andriamanitra no aro sy ero antsika mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy. Ambonin'izany, Andriamanitra miainy vavaka atao ihany koa izy sady afaka mamaly an'izany vavaka atao izany amin'ny fomba magaga, tena hoe tsy takatry ny sain'ny olombelona. Any bokin'ny Jeremia 33:13 dia zao ny teny nataony io Andriamanitra io: antsoy aho dia ho valiky ianao ka ampisehoako zavatra lehibe sy saribantarina izay tsy takatry ny sainao. Andriamanitra no niteny an'izany, izy no nilazany izany hoe antsoy aho de amaly anao aho izy ka dia ampisehoako zavatra lehibe sy magaga tsy takatry ny sainao ianao. Ohatra efa nisy ao anaty baiboly zao tantarako aminareo zao entina milaza fa mpamonjy mora azo indrindra tokoa ny tompon'Andriamanitra tsy toa ary miaino vavaka ataony olona ary maneho izany amin'ny fomba makaka. Toy izao ny voalaza ao mpanjaka faharoa 8:6. Mpanjaka faharoa 8:6, eno tsaraka fa vakina antsika kely amintsika ihany io teny io hoe mpanjaka faharoa 8:6. Toy izao fandeha ny tantara: tamin'ny andron'ny Ezekia mpanjakan'ny Joda dia nisy olana lehibe, tena lehibe, tena lehibe niatra taminy ary niatra tamin'ny vahoaka Joda izay notarihany. Ary ny nandraisany an'le olana dia tahaka ireny hoe vehivavy ray hiteraka kanefa tsy manana hery amoana an'le zaza. Adoka vakitsika ny mpanjaka faharoa 8:13 hoe: ary ireo taminy izao nolazainy Jehovah, izao nolazainy Ezekia safady: andro fahoriana sy famaizana ary fanalam-baraka ty andro ity, fa mbi ao mpiterana ny zaza nefa tsy misy hery hiterahana azy. Tatak'izay zany na fisehon'ilay olana teo amin'ny Ezekia sy ny vahoaka Joda notarihana. Tena enjana be mihitsy le olana nianjara taminy. Fa inona nataon'izany lehilahy izany sy ny vahoaka Joda? Lasa izy nanantona an'Andriamanitra, nitady an'Andriamanitra satria resinatra tao anatiny izy fa mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana io Andriamanitra ivavahany io. Dia zay no antony natonga azy avy eo nivavaka ho an'Andriamanitra dia nivavaka, nitondra le taratasy mitantara an'le olana tao an'Andriamanitra ary novelariny teo anatrehan'Andriamanitra ary nentiny tamin'ny alalan'ny vavaka teo anatrehan'Andriamanitra izany olana izany. Dia niaino Andriamanitra, dia namaly Andriamanitra ary notanteran'Andriamanitra le voalaza Jeremia 33:13 hoe amaly anao aho ary ampiseho zavatra lehibe sy saripatarina izay tsy takatry ny sainao. Andao ke vakitsika ny mpanjaka faharoa 8:6
de ny defevitra ambe folo hoe amin'ny anaran' jesosy de noraisiny ezekia tamin'ny tanany hiraka ny taratasy ka novakiny de niakatra nankao an-tranon' jehovah izy ka namelatra iny teo anatrehan' jehova andiny fa dimy ambe folo ary ezekia nivavaka teo anatrehan' jehovah nanao hoe ry jehovah andriamanitrin' israely zay mipetraka ao amin'ny kerobima ianao di anao irery ihany ho andriamanitra ny fanjakana rehetra ambon'ny tany fa ianao no nanao ny lanitra sy ny tany andiny ny fainy ambe folo atongolano ny sofinao jehovah ô ka miaino airato masinao jehovah ô ka mijere ary mandrenesa ny teniny sankeriba zay nampitondray miaika an'andriamanitra velona jehovah ô marina iatoko fareo mpanjakany asiria di efa nandravany jetilisa sy ny taniny ary efa nanary ny andriamaniny tao anaty avo satria tsy andriamanitra ireny fa satanan'olona ihany diaso vato ka diaso nosimbana ko ankehitriny jehovah andriamanitra io mitaraina aminao aho mitaraina aminao aho vonjeo zahay amin'ny tanany mba afantara ny fanjakana rehetra ambonin'ny tany fa ianao di anao irery any jehovah ô no andriamanitra takzay zany nivavaka nataony ezekia tao an-tranon'andriamanitra raha namelatra raha nitondra le taratasy misy alay olana lehibe izy de araka teko tery aloha tsy mandangy andriamanitra tsy mamitaka andriamanitra tsy mivadika andriamanitra fa de nientoko izy nientoko izy niaino ara-bakter izy ary tapakevitra izy fa ampiseho zavatra lehibe tsy takatra saina eo amin'ny ezekia sy voaka joda de ina nataon'andriamanitra naniraka ny isaia izy hitondra lay faminaniana lay vaovao mafaly lay famonjena magaga tsy takatra ny saina zao voalaza amin'ny mpanjaka faharoa toko fasimbe folo andiny faroapolo ary isaia zanaka mozy de naniraka akany amin'ny ezekia nanao hoe zao nylazainy jehovah andriamanitra ny israely lay fitaraina nataonao tamiko ny amin'ny sakiriba mpanjaka ny etseri de efa noenoko tanao efa noenoko i andriamanitra zay le faminaniana nampitondrainy any isaia mpaminany ho any ezekia sy ny vahoaka joda rypiany malalo mpamonjy morazo indrindra amin'ny fahoriana lay tompoandriamanitra tsy tofo fa ity no tena anisa mampahery mampahery aly izy ka tsy raiko aminareo mba ahery any koa ianareo taloha olombitsy ihany no nanehoan'andriamanitra fa mpamonjy morazo indrindra amin'ny fahoriana izy ny vahoaka joda sy ny zanak' israely ihany no nataon'andriamanitra nahita mamy taminy fa ankehitriny kosa ankehitriny kosa zay rehetra mino sy manaiky fa jesosy no tompo sy mpamonjy zay rehetra resy lahatra ny amin'ny famonjena sy lay sorona vitan' jesosy kristy teo ambony azy fijaliana zay rehetra nanome toerana any jesosy ao anatiny ary namelan' jesosy kristy ho velona ao anatiny dia ovonjena ihany ko zany olo zany ary tahakany namonjen'andriamanitra tsy to ny vahoaka joda na ny zanak' israely tamin'izany fotoana zany no amonjen'andriamanitra azy amin'izao vaninandro misy atsika izao misy dikany daholo ake ry mpiany malala ry avana reo tena anatya baiboly e ary soratana zany teny zany ho fanairana ary fotomana anao fotomana anareo mba iny fa afaka ny amonjy anao tokoa ny tompoandriamanitra tsy to malona andre olana misy eo amin'ny fiainanao raha toka resy lahatra ny amin' jesosy anao raha toka bavy tanteraka ianao fa jesosy no vaaolana ho anao fo misy dika noho iao reo teny be dehibe ao anatin'ny baiboly ho zao ny anjely ao amin'ny lioka toko fa faharoa ao andiny fa folo sy ny andiny firaiky ambe folo tamin'ny fotoana niterahnan' jesosy de zao ny teniny anjely andriamanitra naniraka an'io anjely io ilasa zay vaovao mafaly zay hoy izy asa matahotra fa indro milasa teny soa mafaly aminareo ao fa mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànany davida dia kristy tompo nambarany anjely tampabe maso fa jesosy kristy lay ateraka ateraka mari de ambarany baiboly hoe izy no mpamonjy izy no mpamonjy izy no mpamonjy mpamonjy amin'ny lafi-javatra rehetra
pamotsy mifanatsika zanak' olombelona mba tsy very mandrakizay mandrakizay fambanana fiainana mandrakizay miaraka aminy any an-danitra. Mpamonjy atsika zanak'olombelona manoloana ny olana rehetra misy na inona inona zany olana zany. De zao ndray ihany keo mbola teny anaty baiboly fa jesosy indray no teny azy ity. Matio toko faraky ambiny folo andiny fahavalo amby roapolo hoy izy, mankanesa ty amiko ianareo rehetra zay miasa fantatra sy mavesa tetana fa izao no hanomenareo fitsarana. Mbola jesosy ihany keo no teny anty teny ity. Jaona toko faefitra ambiny folo andiny fahafito amby roapolo, ny fiadanako nomeko anareo, ny fiadanako no avelako anareo. Ny fiadanan' jesosy io a, atsy tahaka ny famesany ty zao tontolo zao ty ny fiadanana no anomezako anareo ny fiadanana, zany hoe afaky mihitsy ny fiadanana zay omeny jesosy ny olona. Mbola jesosy ihany koa no teny ty teny ity. Jaona toko fahafolo andiny fahafolo hoy izy, zao avy mba hanananareo fiainana sady hanananareo be dehibe. Ary any amin'ny epistily any aza paoly apôstôly ray no nyteny araka tsindry ny fanahy masina teo aminy galatiana toko fahatelo andiny fahafito amby roapolo ka hatramin'ny andiny fahasivy amby roapolo de nanambary paoly fa zay rehetra tonga ao amin'i jesosy dia neken'andriamanitra ho isan'ny taranak' abrahama, neken'andriamanitra ho isan'ny mpandova araka ny tetrika asany, zany hoe zay nataon'andriamanitra tamin'ny zanak' israely tamin'ny vahoaka joda fa iny dia azon'andriamanitra tantiarana ihany keo a ho an'ny olona zay fa tonga ao amin'i jesosy ankehitriny. Tompoko, tian'andriamanitra ho amarinana eo amin'ny fiainanao ny mahandriamanitra mpamonjy mora azo indritra araka nyvolaza baiboly. Tian'andriamanitra ho amarinana eo amin'ny fiainanao lay teny nambaran'ny anjely, le teny nambaran'i jesosy kristy a ireo. Andriamanitra ny ahatanteraka zany a eo amin'ny fiainanao. Fa akoatr'izany tiako ianao, tena tiako raha ohatra ka mandoarika mivavaka mihitsy ianao, indrindra ianao zay matsapa hoe tena misy olana tsy haivahana mihitsy a eo amin'ny fiainanao. Ndraindray ohatra ny olana kely le izy fa tena tsy hainao vahana, mainka moa fa olana be zay efa tsy nahita anao vaolana, de hoy iaho hoe tiako raha manokana fotoana manao vavaka mandoalika ianao vo amin'ny alalan'ny vavaka mandoalika matsy dia afaka hiasa Andriamanitra. La ianao mandoalika mivavaka iny no karazana profo fa tena mino an'Andriamanitra ianao, vonona hiankina aminy ianao, vonona hiatehitra aminy ianao, vonona tena hoe hitady ny famonjeny marina tokoa ianao. Ka manomboka androano ia dia manaova vavaka mandoalika ianao, ataovy isan'andro mihitsy io vavaka mandoalika io. Ary eto eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka ny olana misy aminao, na olaninio na olaninio, na olana ara-pivelomana io, na olana ara-bola io, na trosa tsy voaefa io, na olana ara-pitiavana io, na olana ara-panambadiana io, na inona inona olana maso anao de mandoly ny vavaka. Areto eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka izany. Manaova mihitsy anao vavaka tahaka ny nataon'ny Ezekia mpanjakan'ny Joda. Manaova anao vavaka tahaka ny nataon'ny Ezekia mpanjakan'ny Joda. Fa iainanao Andriamanitra ary amaly anao Andriamanitra. Azavaiko aminao aminareo fa hatramin'ny taloha tamin'ny andron'ny zanak'Israely, tamin'ny andron'ny voka Joda, hatramin'ny taloha tamin'ny andro nandalovan'i Jesosy Kristy tety ambony tany, tamin'ny andron'ireo apôstôly sy fiangonana voalohany dia efa nihany vavaka Andriamanitra. Ary hatramin'izao vaninandro misy atsika izao dia mbola mihainy ny vavaka ataon'ny olona ny tompoandriamanitra, ho fanehoana fa mpamonjy mora azo indrindra izy, ho fanehoana ara-baky teny fa jesosy tokoa no mpamonjy ity zao tontolo zao ity. Ary marina daholo reo teny nataondre hoe omeny fitsarana zay tonga eo aminy, omeny fiadanana zay tonga ao aminy, ary omeny fiainana be dehibe zay rehetra tonga ao aminy. Zany no antony natokan'i jesosy ny teny toy izao ho anatin'ity baiboly ity. Jaona toko faefitra ambiny folo andiny fahaenina hoy izy, zao ny lalana tsy misy mankany amin'nyray raha tsy amin'ny alalako. Zany ihany koa natokan'i jesosy ny teny ao amin'ny matio toko fahafito ao
andiny va fitoko hatramin'ny difraika ambe folo hoy izy mangatady omena mety adiava de mahita dondono de voana fa zay rehetra mangataka no mahazo zay rehetra manda mitady no mahita zay rehetra mandondono no ho voana de zao ny teny jesosy aveo fa izy aminareo moa zay ray raha angatany zana mofo no hoany miazy vato raha angatanny azandrano no anome azy mena rano raha angatany atoto no anome azy maiko ianareo zanak'olombelona na dia ratsy azy ho jesosy mahalala manome zava-tsy ho any zanakareo tsy maika va fa ny rainareo zay any an-danitra mampahery be nge zany e fa rehefa tonga am' jesosy ny olona de lasa andriamanitra ray lay any an-danitra ary isika lasa zanak'andriamanitra de na miantoka jesosy fa ny olona tahaka zany de hoenoan'andriamanitra vavaka tena hoenoany arabaky teny ary vonjeny amy mampamonjy mora azo indrindra azy de mbola nanao fanoarana ihany ko jesosy ao amy lioka toko vavala mbe folo ao manomboko amin'ny andiny voaloka hatramin'ny andininy favalo fa ny fanoarana ataony de entiny manambara entiny mandresy lahatra fa tena mila mandoarika amy vavaka anao mila mitondra n'lay olana eo an-tanan'andriamanitra eo natrean'andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka anao zay no natonga anapotrika anao hoe manokana manomboka androany fotoana anaovanao vavaka mandoaliky tozao lay fanoarana ataony jesosy nisy mpitsara anakiray tao an-tanàna hoy izy mpitsara tsy marina mpitsara tsy matahotra an'andriamanitra mpitsara tsy miana masolona de nisy raha matoa anakiray mpitondra tena nanana olana vehivavy anakiray mahantra nanana olana tonga tao amin'ny tsara io nangataka famindrapo homerariny ao hoy izy am'lay manana ady amiko fa nylava le mpitsara tsy naolo le mpitsara tsy nrarainy le mpitsara satria zay le voasoratra tsy matahotra an'andriamanitra mpitsara tsy marina mpitsara tsy mena masolona fa rehefa nyverimberina atao lera mato mahantra sy lera mato mpitondra tena de zao nyteny le mpitsara tsy marina omeko rariny any ity vehivavy ity sso ho avy matetitetika etoka anahirana ampahasosotra de ho jesosy eno zay lasay le mpitsara tsy marina fa andriamanitra tsanome rariny olombofitiny fa zay mitaraina amin'ny andro manalina ary mo hita rehetrehetra fa izy lazaiko aminareo marina tokoa fa omeny rariny faingana izy ka nytiany jesosy atongavana zany de hoe raha ohatra ka manokana fotoana mandoalika amin'ny vavaka anao mitaraina amin'andriamanitra mitondra an'le olana mahazo anao hoenatrean'andriamanitra tsy nde mandeha nindronina telo tsy mety kivina fa miatso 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 an'andriamanitra ihany eno zalazan'le mpitsara tsy marinao jesosy andriamanitra tsy anome rari ny olombofidy va zay mitaraina amin'ny andro manalina ary mo hitaregetra va izy lazaiko marina aminareo fa omeny rariny faingana izy rypiany malalo averiko ndray lena teny natoko tery aloha hoe mpamonjy jesosy ary tena mpamonjy marina tokoa izy mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana ny tompoandriamanitra tsy tofo ka zay rehetra tonga ao amin'i jesosy de tsy isy ho lavin'andriamanitra zany mihitsy zay ny voalazany jaona toko fahenina andininy fa fito amin'ny telopolo fa anankiray farany mpamonjy mora azo indrindra jesosy ary miasa amin'ny alalany mpanompon'andriamanitra amin'ny alalany fanatrehana fitaom-pivavahana ihany koa izy ary zany no antony mahatonga anay a tsy mitsahatra fa manentana anareo zay mahita sy mandre anay mba ho avy eona aminay tsy hoe izay nomendrika indrindra na hoe tsara indrindra na hoe mahery indrindra tsy atompoko fa ny efa hitanay de hoe miasa amin'ny alalanay ny tompoandriamanitra tsy tofo mampisenomandriamanitra mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana amin'ny alalana vavaka ataonay ny tompoandriamanitra tsy tofo tena mampiseno miariary mihitsy jesosy fa mampiasa ny mpanompony izy ho famonjena olona ka de tongava tompoko miona aminay vonina ndray ianao zay ary raisa hofona matolo zay torhevitra omena ianao minoany zany ianao ahafan'andriamanitra miasa ho fiainanao zany ny anyko no oaty mahatonga anay tsy mitsatra mitaona anareo hoe tongava mamotsy toam-pivavahana tongava tompoko tena hafa mihitsy ny fiatraikany ny herin'andriamanitra miasa rehefa mamonjy fitaom-pivavahana ny olona tsy olona ray na roa na telo dimy amanenina
zay namonjy fotoam-pivavahana no nefa nahita sy natsapa fa mpamonjy mora azo indrindra tokoa ny tompoandriamanitra tsitovy. Tsy vitsy tamin'ny olona nefa natsapa hoe mpamonjy marina Jesosy Kristy. Ka maninona moa ny hafa natsapa fa ianao tsy atsapa? Fa maninona? Tongava tompoko. Reo voasoratra ny fandaharam-potoana anay, reo voasoratra ny telefona fanina ahafahanareo mifandray aminay, tongava ao amin'ny fiangonana Refy Androndrakely. Ao no misy anay, ao ihany koa ny toerana ahafahanay mandray anareo. Ny dera, ny aja ary ny voninahitra dia atolotra ho an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Ivavakitsika amin'izao fotoana izao, ivavakitsika ka na dia misy aza ny elanyela tany matoky, fa hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra, hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ao ndray ny lohanao dia apetrao ny fonao tananao. Raha afaka mandoalika manao pratika lay vavaka mandoalika saty moa ianao dia tena taovy. Ivavakitsika tompoko. Ry Andriamanitro, Ry Andriamanitra rain' Jesosy Kristy eo rainay ianao ankehitriny no Jesosy, ary manao pratika ny teninao zahay, mivavaka zahay amin'izao fotoana izao, miantso anao Andriamanitra tsy toa amin'ny anaran'i Jesosy, ary mangataka aminao mba omenao famindrapo izahay rehetrarehetra, ka ho tonga eo aminay sambatan'olona ianao, ampaherin'ny fanahinay, ampitraka anay manoloana ny olona, ametraka finoana sy fatokiana ao anatinay, fa mpamonjy mora azo indrindra tokoa ianao. Koa amin'ny alalan'izao vavaka tao mpanomponao zao dia miasa amin'ny fomba makady anao Andriamanitro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mandidy an'le olana nahazo milonao zay nampahory azy hatramin'izay, miala amin'ny anaran'i Jesosy, ary mandidy an'ireo retina ihany koa aho, miala amin'ny anaran'i Jesosy sitranina daholo ny olona rehetra marary. Omenanao Andriamanitra tompo ny dira sy ny ajary ny voninahitra. Misaotra ny amin'ny afatra nampitorianao mpanomponao, milaza fa mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana ianao Ry Andriamanitro. Misaotra ny nampafantaran'ny fanenao masina anay fa Jesosy Kristy no tompo sy mpamonjy vaholana ho anay eto ambony ty tany ity. Misaotra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia, amen. Zay zany tompoka dia mametraka ny mandra-piona manao velomanareo indray ny tenako tompoko amin'ny manaraka. Teo afaka va ianao? Fandaharana iarahana fiangonana Refy Androndrakely.